Ty Amerika fo hely jerena kely. Salama Shariky. Salama. Salama. Manahoana anao? Tenao misy namana rehetrarehetra anao ato miandry. Namana be dia be miandry. Ahoana? Ha? Ie. Sareo tena Ahoana? miaraka amin'ny docteur. Hello, how are you? Very good. Good to see you. Yes. Good. Hi, hi. How are you? See, we are in your I am very fine. Very good. Keep improving. Manahoana anao? Tantarana kely manahoana namana anareo mila manontany manahoana anao? Za ça va tsara ka. Mety tsara. Salama tsara. Manahoana karakara amin'ny hôpital? Ee, tsara karakara ty e. Mahafinaritra daholo ny fandraisana, na ny administration na ny dokotera na ny rehetrarehetra, mahafinaritra. Sao ianao tena mihitako mihitsy ny tena misy Eric foye vaovao ihany ity. Ah. Erika ihany ty e. Erika efa olom-baovao. It is nice. Mety hoe afaka mametraka fanontaniana? Eh, manontany tsara. Ty misy namana manontany anao. Salama Eric. Oui. Saika mametraka fanontaniana hoe mety hoe firy volana eo zany sisa ianao no mety hijanona ny Inde, dia nanao ahoana ny opération natao taminao? Ny opération natao taminah aloha anankiroa e. Ny rein. Zany hoe nalana ny aty dia nalana ny rein, natao plante. Ny donneur vivant daholo le izy, olona velona daholo no nanome. Dia zao za salama tsara zao. Dia mbola mety mijanona eo volana eo angamba na lasa. Satria mila raha maso akaiky kely le izy. Inona mety hoe mbola Zay ny vaovao aty. Ie, inona mety hoe mbola somary manahirakirana ny Erika amin'izao fotoana izao raha eo amin'ny toe-pahasalamana manokana? Manino izy ianao? Tsy henoko tsara. Inona mety hoe mbola somary manahirakirana kely any Erika amin'izao fotoana izao raha amin'ny eo anivon'ny toe-pahasalamana manokana? Tsisy ka. Tsisy fa contrôle ny tsy maintsy hijanonana aty. Misy contrôle be dia be, raha scanner, écho, radio. Jerena an'ilay izy tsara. Na firy volana moa izao zany izay no nijanonan'ny Erika tany Inde? Ah, efa ho herintaona. Herintaona sao? Herintaona. Efa ho herintaona zay. Eny ary, mankasitraka tompoko. Rasoa Erika. Ye, misaotra betsaka e. Yo.